Ety am-piandohana indray dia atolotray ho anareo tsirairay avy isan-tokantrano ihany ny arahaba finaritra. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana niarahantsika mijery. Ny andian-drahona matevina izay miaraka tamina front iray ato atsimo atsinanan'ny nosy ary andian-drahona somary mitakovana kosa any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny nosy iny izay nitondra orana avokoa ireo. tamin'ireny faritra nolalovany ireny. Raha ny handrafitra ny toetr'androntsika androany dia lazaina hoe ambany dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera sady volon'androm-pahavaratra tanteraka ny andro. Ny mety ho toetr'andro no vinavinaina ao amin'ny rahampitso alahady maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny faritr'i Boeny sy ny morontsiraky ny faritra Sofia. Andrahona ny andro any amin'ny faritra Diana, faritra Sava ary ny faritanin'i Toamasina iray manontolo, mipakatra aty amin'ny faritra Analamanga. Ary mbola hisy koa ny orana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Antsimo Antsinanana. Ny faritra sisa dia ho maina tanteraka ny toetry ny andro. Raha ny tolakandro dia ho maina ny andro any amin'ny faritr'i Sava sy aty amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana ary Androy. Ny faritra sisa dia ho avy avokoa ny orona tandrifin-drahona ara-kotroka. Tsara izany raha miomana amin'ny fitondrana aro-orana isika rehetra. Ny maripana indray ao amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia hisy fiovana raha oharina amin'ny androany no amin'ny rahampitso fa dia 17 degré celsius ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny faritra manodidina morontsiraka, ny ilany atsinanana dia 22 na 23 degré celsius ary 24 sy 25 degré celsius kosa ao amin'ny ilany andrefana. Ny maripana ny tolakandro dia mahatratra 29 degré celsius na 28 degré celsius eo aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny ilany atsinanana 29 hatramin'ny 30 degré celsius Ny ilany andrefana dia mafana indrindra, 31 hatrany amin'ny 33 degré celsius hitantsika manerana ny faritanin'i Mahajanga izany, Melaky, Betsiboka ary ao Boeny ao. Ny mety ho toetr'andro indray ho an'ireo tanàna lehibe ivelan'ny Nosy dia any Paris dia ho avy ny orana malefaka na dia 8 degré celsius hatramin'ny 14 degré celsius maripana hita amin'izany. Any Milan dia torak'izany ihany ho avy ny orana malefaka, any Johannesburg koa dia hanorana malefaka, ao Bangkok dia hisy ny orana tandrifin-drahona ara-kotroka ary ao Nairobi dia hanorana tandrifin-drahona malefaka. Ho an'ny nosy manodidina antsika kosa indray dia any Maurice dia ho maina ny andro, andrahona be ny andro any Comores fa ao Seychelles dia hisy ny orana malefaka ary 26 hatramin'ny 30 degré celsius maripana amin'izany. Any La Réunion kosa dia ho maina ny andro. Dia izay indray no azonay natolotra ho anareo androany. Mirary faran'ny herinandro sambatra ho an'ny tsirairay. Mandra-pihaona.